Bijouterie Pantsou, manulcha non il le JT. Tiara, nitsin voankazo manolotra anao ny Le JT. La saveur ultime des fruits. Ankafizo ny Le JT miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro no mampazoto mana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Molfix, la couche préférée des bébés dans Le JT. Une seule couche suffira. Telma, sa fit que numéro 1 Malagas, manolotra anao. Antitache Sarabie no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Sarabie manolotra ho anao. Mirabatsika rehetra tonga soa ato anatin'ny Le JT ireto avy hatrany ny lohateny ho an'ny tapany voalohany amin'ity fa 17 ny volana janoary ity. Mitohy hatrany amin'izao fotoana izao ny ezaka fanomezana karapanondrom-pirenena FAOB MMPO ny any amin'ireo fitsarana mitety vohitra. Tonga nitsidika ny mponina ao amin'ny kaomina Amboy Mitombo voalohany distrika Ambositra ao amin'ny faritra Morony Maniny alatsinainy lasa teo ny filoham-pirenena Iarajaonarimampianina. Nanomboka tamin'ny fomba ofisialy androany ny andian'ny 50 amin'ny fanaovana vaksiny FAOB iadiana amin'ny lefakozatra. Navoaka ny Banky Foibeny Madagasikara omaly hariva ny vokatry ny fanadihadiana mahakasika ny fivoarana ratoekarena teny anivon'ireo orinasa vavety sy madinika teto Antananarivo. Any ivelany niakatra fitsarana raham-pitso alakamisy ny ray aman-drenin'ireo ankizy 13 menadany niara-ny fampijaliana tany Kalifornia. Ankafaliana indray tompoko lasy tompoko vavy no hitsidihana ny tokantranonao amin'izao alina izao ary nanasananao mpanajana anaraka ny Le JT hatramin'ny farany. Izay ny tapany voalohany, tapany faharoa kosa dia iresantsika ny hoy ianao sy ny hafakely toy ny mazatra ary Francis Turbo iresadresaka amintsika ao anatin'ny mitentefony. Tapany voalohany ary hitondranay Sirina Andriamalala amintsika ny vaovao. Sardine Atlantique, disponible dans les grandes surfaces et les vendeurs locaux. Sardine Atlantique vous présente. Ao anatin'ny taonan'ny fifidianana izao dia mitohy hatrany amin'izao fotoana ny fanomezana karaha mpanondrom-pirenena ho an'ireo amin'ny faritra izay lalova ny fitsarana mitety vohitra. Ifarana ny faharoa ny volana febroary izao ny hetsika raha nivoalaza ny lalàna hatreto atsasamanirany distrika 50 eto Madagasikara no efa nisitraka izany fanomezana karaha-panondrom-pirenena izany andindim-baovao iarahana amin'ny miora miarin-jatovo teo amin'ny rindra tsara ny ezoro Andriantsalama. Nanomboka ny volana novambra teo ny hetsika fanomezana karaha-panondro FAOB sy soram-piankonana tany amin'ireo fitsarana mitety vohitra rehetra manerana ny distrika eto Madagasikara. Hatreto ny atsasamanilan'ny distrika misy 50 no mbola nisitraka izany. Raha ny isa, mahatratra 5 sy 5 ireo olona efa nozaraina karaha-panondro maimaim-poana. Ny karaha-panondro izay azo amin'ny sarany 200 ariary raha tsy misy ity hetsika ity. Dia omena avy hatrany ireo lisitraireo any amin'ilay komisiona ny eny anivon'ny distrika izay miasa ho an'ny CENI. Tiako marihana izany fa ny ministeran'ny an-tany akory tsy manao ny lisitry ny mpifidy fa ireo vokatra azo avy amin'ny fanaovana ny fitsarana mitety vohitra sy fanomezana karaha-panondrom-pirenena io a no lisitra omena ny solotena ny CENI eny anivon'ny distrika. Tsy hifana raha tsy ny 2 febroary avy izao ireo ezaka ataon'ny ministeran'ny antitany sy ny fitsinjaram-pahefana amin'ny fizarana ny karaha-panondro sy ny soram-piankonana maimaim-poana. Noho izany, kendrena ho tratra ny hanomezana karaha-panondro ny olom-pirenena feno 8 taona mahery ny 10 tapitrisa hoy ny minisitry ny antitany sy ny fitsinjaram-pahefana androany. Fotoana anankiray nanaovana karazana tsy hoe jerytodika fa nanaovana tomban'ezaka ny ezaka izay natao satria anisan'ny ezaka izay ataontsika
zany amin'ny miaraka amin'ny CENI zany farafaratsiny zany dia any amin'ny folo tapitrisa zany ny tokony ho isany mpifidy andray anjara amin'ny fifidianana ho avy io zany. Raha ny antotanisa misy amin'ny tsy fananana karapanondro avy amin'ny firenena mikambana dia ny 320 isan-jato ny malagasy feno 800 taona tsy mbola misitraka ny karapanondrom-pirenena antotanisa izay nivoaka ny taona 1940. Ary ny faraiky amin'ny 30 ny volana janoary izao kosa ny farafanamarinana ny anarana sy ny fisoratana anarana ao anatin'ny lisim-pifidianana. Ankehitriny anefa mbola lavitry ny tanjona napetraky ny CENI ireo mpifidy voasoratra anarana ao anatin'izay lisim-pifidianana izay. Mahery ny telo hoe tsy mantsy ireo voasoratra anarana raha nitatitra vonjomaika nataon'ny CENI. Folo tapitrisa eo anefa ny mpifidy kendrena voasoratra anarana. Noho izany nitoetrany ny fanentanana ataony vomera amin'ny maloteny misana ny fifidianana fanadidiana iarana amin'ny miora miaranjatovy sy izora andreatsalamahatra. Roa herinandro sisa izao dia ifarana vonjomaika ny fisoratana anarana ao anatin'ny lisim-pifidianana. Fisoratana anarana izay efa nanomboka ny voalohany volana desambra teo ary ahazoana mamantatra ny lisitr'ireo mpifidy hiatrika ny fifidianana vinavinaina tanterahana amin'ity taona 800 ity. Atreto, mpifidy vaovao miisa 577,300 no voarainy CENI ao anaty lisim-pifidianana hatramin'ny fanombohana ny fanavaozana isan-taonany lisim-pifidianana ny voalohany volana desambra 700 teo. Arak'izany, mbola mpifidy miisa 28,700 no andrasana anatratra ny mpifidy folo tapitrisa kendren'ny CENI na vomeram-pirenena mahaleotena misanany fifidianana ho tratrarina. Raha ireo antotanisa ireo no jerena dia mbola misa 300,000 ny olom-pirenena mbola andrasa ny soratra anarana. Mba hanatratrarana izany tanjona izany dia efa maro ny ezaka nataon'ny CENI, isan'izany ny fanetsehana ireo mpisehatra rehetra amin'ny fifidianana toy ny fiarahamonim-pirenena, sefipokontany ary ireo antoko politika samihafa. Aorian'ny famaranana vonjomaika ny lisim-pifidianana ny faraika amin'ny 30 ny volana janoary ho avy izao kosa dia manana adidi ny olom-pirenena feno taona anamarina ny anarany sy ny momba azy ao anatin'izany lisitra izany araka ny voalazan'ny 150 ny fehezan-dalàna momba ny fifidianana eto amintsika. Fomba vaovao indray kosa tonga nitsidika ny mponina amin'ny commune Amboinitombo distrika Anambositra ny filoham-pirenena Iranjoanary Mampianina. Ny foko zafy maniry izay manana ny mampiavaka azy amin'ny lafiny ara-kolotsaina saingy misedra olona toy ny tsy fisian'ny herinaratra nitafa tamin'ny tangalamena tao toerana anakaizany ny filoham-pirenena amahana ny olana tatery ny mpiaridiana raha zafindramanana amintsika. Orakoraka afaliana izay no nandraisan'ny foko zafy maniry ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina Mampianina teto amin'ny kommune Ambonitombo voalohany. 10 kilometatra mandeha lalantany miala Anambositra no misy an'ny kommune Ambanivohitra Ambonitombo voalohany. Manana kolontsaina mampiavaka azy izay azotrandrahana ny zafy maniry toy ny sary sokitra sy ny maro hafa. Kolontsaina izay afaka mitondra avo ny firenena. Izay raha teo no antony nisafidiana ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina ity toerana ity mba hametrahana fotodrafitra safototra ho an'ny zafy maniry. Didin'ny filoan'ny repoblika mampanosa anareo, mampanosa ny tompoavy tontolo zany natoka avake tompo klasy tompoavy. Filoan'ny repoblika te amantatra zay iainanareo. Filoan'ny repoblika tena te iaino zay zava-manahira nanareo. Fantatra tsy fahampin'ny fotodrafitra azy. Zay mahatonga eto hitondra asa fampandrosoana ho anareo tompo klasy tompoavy. Taorian' ny fandraisam-pitenena ny filoha Hery Rajaonarimampianina araka ny fomba amam-panao zafy maniry dia nihoana tamin'ireo tangalamena na ampanjaka ao an-toerana izy. Naharitra ora maro ny resaka teo amin'izy ireo sy ny ben'ny tanàna tao an-toerana. Fotoana nanambaran'izy ireo ny etaetany tamin'ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina anisan'izany ohatra ny fangatahana herinaratra sy ny tokony anamboarana ny lalana. Maro ny vahaolana narosy ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina manoloan'izay. Ilaina kosa hoy izy ny fandraisana anjara ny zafy maniry. Hitantsika ho vaindohan-draharaha ampidirina ao politika mpanjakana ny anamboarana ny lalana makaty aminareo iny. Misy maromaro ny lalana ty aminareo an. Mijery lavitra ny fampandrosoana ny firenena tsika amin'izao fotoana izao fa azo atao tsara mandray an'ity faritra ity. Zay ny ao anatin'ny hevitry ny filoham-pirenena. Andray an'ity faritra ity ho faritra pilôty
ao anatin'izay asa fampandrosoana izay. Ankoatr'izay, finan'ny filoham-pirenena ery Rajaonarimampianina ihany koa ny ametraka hivotoerana ahafahana manome fiofanana arak'asa momba ny asa tanana sy fambolena ho an'ireo tanora sy vehivavy ao an-toerana. Izay ny mahakasika an'iny fa nilaza ny hevy mikasika ny raharaha ho sinarifa kosa ny prime ministra lehiben'ny gouvernementa. Nambarany fa mbola hisy ny fanambarana ofisialy ho tanterin'ny procureur de la république an'i Madagasikara mikasiky ny raharaha iny, na izany aza nefa efa afaka mamantatra ny zava-misy marina amin'ny alalan'ireo zava-nisy ny olom-pirenena tsirairay ho iatrany ny prime ministra. Dia mba eritrereto tsara zany a, tsika manana lalàna manan-kery eto Madagasikara, migadra le olona nandositra izy a, prisonnier évadé zany a, dia any ivelany izy manao déclaration. Dia anjaranareo mijery ny véracité ny zavatra teneniny a, fa efa nisy ny démarche andraisin'ny ministeran'ny fitsarana, fantatrareo tsara fa nangataka zay entraide judiciaire eo amin'ny Madagasikara sy ny frantsay a, satria io moa misy lalàna zany a, zay sy ny frantsay ihany fa na tsika koa zany manao zay lalàna zay, fa ny frantsay zany a dia manana lalàna fa hoe tsy afaka extrader ny olony mihitsy zany izy a mankaty Madagasikara, fa ny angatahana amin'izay entraide judiciaire zany zany a raha ohatra ka hita fa tena voaprofo fa tena meloka le olona ka nandositra ny ala teto Madagasikara, anjarantsika gasy kosa mangataka amin'ny alalan'izay fifanarahana ara-pitsarana zay entraide judiciaire zay a mba ho tohizana any amin'ny taniny zany ny fanamelohana niny olona iny a. Raharaha hafa mankasika ny marika tatandraza mankasika ihany koa ny mitoetra ny ireo vaovao maro samihafa atao anatin'ny tapany voalohany ny le JT eo amin'ny sehatry ny fahasalamana dia nanomboka tamin'ny fomba ofisialy androany ny andian'ny faharomby folo amin'ny fanaovana ny vaksiny fobe iadina amin'ny lefakozatra. Fanambiny hoe amin'ny volana jona 8/2020 dia azontsika ny fankatoavana avy amin'ny sehatra iraisam-pirenena fa fongotra ny aretina lefakozatra amafisin'ny mpitsabo fa mampitombo ny hery fiarovan'ilay zaza ny famerimberemana ilay vaksiny adina amin'ny polio iompana amin'ny lefakozatra sy ny vaksiny fanefitra izany ary ity vaovao nangony miaro sorojoravaka sy dolo farakotony aina ity. Avy any Belotsiribe ny baomena roa taona lasa izay ny atomboka tamin'ny hoena fa nahoditra ny aretiny. Ny analemin'ny tongony taorian' izay ka tapa-kevitra ny tondra azy tany amin'ny hôpitaly ny ray aman-dreniny. Rehefa natao kosa ny fitiliana dia fantatra fa lefakozatra no mahazo any baomena kely. Ny fanazavan'ny dokotera zany mahatonga an'ilay polio dia sy fahavitahan'ilay vaksiny sy fiparitahan'ilay loto satria ny aty aminay zany dia mbola mangerena mankalamanjana. Nanomboka teo resy lahatra amin'ny fanaovam-baksiny adina amin'ny lefakozatra ny ray aman-drenin'ny baomena. Fanaovam-baksiny miady amin'ny polio izay miditra amin'ny andian'ny 8/2020 nanomboka androany manerana ny Madagasikara. Tanjona ny aprisika ny ray aman-dreny anao vaksiny ireo zaza lasaky ny 5 taona. Na tamin'ny fahazazanay ary dia efa nisy zany vaksiny zany. Tamin'izany mbola tsy natete izy tony fa nikikisana nefa dia nanao daholy a ny olona rehetrarehetra. Amafisin'ny mpitsabo fa mampitombo ny hery fiarovan'ilay zaza amin'ny lefakozatra ny famerimberenana ny vaksiny. Paikadira ihany koa amingorana tanteraka ilay aretina eto Madagasikara. Mba azapo antsika ny amin'ny volana jona 8/2020 zao ny fanomezan'ireo fikambanina iraisam-pirenena mikasika ny fahasalamana ny atao hoe label free polio na fialan'ny polio tanteraka eto Madagasikara. Aritra hatramin'ny 5/10 janoary ny hetsika ka mahery ny roa tapitrisa eo ny zaza voateraka hatramin'ny 5/15 volana kendrena ho vita vaksiny iadina amin'ny polio. Après 3 ans on pourrait dire Madagasikara tokony ho telo taona teoriana dia fakatahaky Madagasikara amin'ny ady amin'ny polio iroborobo ny mpizahatany ka hiatsara hatrany ny toekarena. Convaincre parents c'est l'économie qui va améliorer, c'est la société qui va améliorer. Miisa 4/50 ny distrika anatanterahana vaksiny fahobe iadina amin'ny lefakozatra amin'ny tiandiany ity. Izy kosa ny fiaraha-miasa amin'ireo mpanentana ara-pahasalamana mba hahafahana mitsinjo ireo zaza latsaky ny 5 taona amin'ny toerana lavitra sy sarotalana. Fa nisy kosa homaly ny fifampidinihana teo amin'ny ministeran'ny fampianarana ambony sy ny mpampianatra mpikaroka ary ny ministeran'ny fitantanam-bola sy ny tetibola. Fianonana andiniana miaraka ny mahakasika ny indemnité de recherche ho an'ireo mpampianatra mpikaroka efa nisotro ronono nitatitra izany indrindra hiandra lalaina andremasy sy hianjara kotonorainy.
teboka iray dia nandiny faefatra ao anatin'ilay didim-panjakana larana fito amby sivifolo sy efajato sy enarivo bara fito amby folo sy roarivo avy amin'ny ministeran'ny fampianaranambony sy fikaroana ara-tsiansa sy ny ministeran'ny fitantanam-bola sy ny tetibola no hitan'ireo solotenan'ireo mpampianatra mpikaroka efa misotronono ho banga sy mila hitsy nandritry ny ity fionan'izy ireo tamin'ny mpitantana enivon'ny monsieur presse ny mfp ity fariparitana tsara ny amin'ny décret sy ny arrêté voankasika ao anatin'izay fa dia nizotra tsara ara-dalàna zany a le fionana itao ary tena nahitam-bokatra aingana le izy dia taorianan'izay koa zany zay anisany nangatahnay menada zay no solotenany mpampianatra mpikaroka efa misotrono manatika tao dia ny hoe mba hahafahana zany a rehefa tafapetraka daholo zany zay rehetrarehetra izay a dia mba hoe hahafahana manomeny zay fankasitrahan'izay ao anatin'ny fotoana fo nampirisika hatrany ny fampiresahana ministeran'ny fampianaranambony sy ny fikaroana ara-tsiansa itsinkilany dia nanamafy ny teny ivin'ny suppresse fa efa tamin'ny raiky mifolo janoary lasa teo no efa nalefa any amin'ny compte université n'Antananarivo ny vola andoavina vatsom-pianaran'ireo mpianatra fa eo amin'ny lafiny toekarena indray kosa navoaka ny banky foibeny madagasikara omaly ariva ny vokatry ny fanadiadiana mankasika ny fivoarana ra-toekarena teny anivon'ireo orinasa vavety sy madinika teto Antananarivo fanadiadiana ho an'ny telo volana fahatelo sy fahefatra tamin'ny taondasa nanatrika izany ihany koa andro lalàn'andriamasy ianjarako tontono rainy ary mitatra amintsika ny vaovao tamin'ny ankapobeny dia natsapy ireo mpitantana orinasa teto madagasikara fa nahitsara koa ny varotra sy fidiram-bolan'izy ireo nandritra ny telo volana fahatelo tamin'ny taondasa nihoatra ny telo volana faharoa ary nieritreritra sy nino ihany koa izy ireo fa mbola hiatsara izany amin'ny telo volana fahaefatra tsy mitovy anefa ny fijerin'ireo orinasa lehibe mihoatra amin'ireo orinasa madinika na izany aza dia nanany etaetany anatsaran'ny asany izy ireo ny zahatra hita voalohany moa zany a dia miverina foana hoe mila ezaka fanampiana ry zareo a eo amin'ny lafiny ara-bola financier na eo amin'ny lafiny fiscalité zay everiny fa mavesatra amin'izao fotoana izao ny azo lazaina koa dia samihafa ny fomba fijerin'ireo orinasa lehibe mihoatra amin'ny orinasa madinika zany ny orinasa lehibe a dia mahita fa tsaratsara kokoa ny zahatra nataony sy ny hoaviny ny orinasa madinika sy salasalany kosa nefa dia mahita fa miena ny volanhiditra tamin'zareo a sy ny asan'zareo fa amin'ny akapobeany rehefa atao ny lanja n'izay rehetrarehetrazay a dia azo everina fa tsara ihany ny fahitandrareo ny telo volana fahatelo sy fahefatra etetan'ireo banky nisy araiky ambe folo ny misy atao amintsika ka namaly ireo fanontanina napetraka tamin'ny ihany koa ny ampianana ny tahany sanabolan'ny banky foibe ny everin-drareo banky raiky ambe folo a fa aotra ny fiatraikan'ny taux directeur en banque centrale amin'ny fampindraman'zareo vola tsy magaga zany efa fantatsika ane zany fa tsy hoe zava-baovao e iny ny antony zareo dia efa manana ny sur liquidité ny liquiditeny a zay azo ny zaraina voalohany indrindra zay faharoa afaraky nyefa hitanareo tamin'ny taona iny zareo dia nanao ezaka be dehibe amin'ny fanangonana ny petrabola épargne zany fanokafana agence fanaovana produit vaovao ny zahantsika vaovao zany am'izao fotoana zao amity taona ity dia hoe ahoana ny ampifandraisana an'ireo banky ireo mba ary zareo samby zareo amin'izay zany a no mifampindram-bola amin'izay dia reo zay tsy manana dia andray any amin'izay manana ary reo zay manana kosa dia ampindrana dia izay zany ny ananantsika fomba mba hananana hoe manatsara n'le taux d'intérêt resahanao ankoatr'ireo banky nisy araiky ambe folo dia orinasa vaventy sy orinasa madinika nisy araiky ambe folo amin'nyzato tamin'ireo dimpolo sy roanjato nametra ny banky foibe fanontaniana no namaly izany antontanisa tsy mbola nahafa-po ny banky foibe ka nampanantenanaizy ireo hitonana fanatsarana amin'ny fanadidiana makasika ny fivoarana ara-toekarena amin'ny manaraka fa eo amin'ny lafim-baovao trangam-piarahamonina indray kosa dia fantatra fa io arivo io tetsy Antanimena tokony ho tamin'ny fitora latsaka dia nisy indray ny fakana ankeriny lehilahy olona efatra nandeha moto no nitifitra nanambana basy ny chauffeur na karana iray ary nampijanona ny fiarakodia nyity karana ity ary dia lasan'izy ireo ity olona ity mbola tsy fantatra treto aloha ny anaran'ity olona zay tratry ny kidnapping
Lina ity indray mbola iampy any koa ny vavao mahakasika an'izay ary dia hoentina amintsika eto ihany. Fa mahakasika kosa ny araharaha marika tatandrasa. Olona enina treto no voasambotry ny zandarimariam-pirenena omaly. Trano iray tao amin'ny fokontany andakana kaominina Sambana ao amin'ny distrikan'ny Iosy no nanaovan'ny zandarimaria fidinana ifotony. Tao no nahitanareo olona enina voalaza fa mpiray tsikombakomba amin'ny fanafenana ny marika tatandraza. Tsy mbola hita popoka kosa ity farany hatramin'izao satria raha nivoalaza ny mponina manodidina ny 23 desambra izy no niala tao amin'izay trano izay. Mitatra ny vaovao Rindra Tahiry sy Stefan Rakotomalala. Tsy mitsahatra ny savahao ataon'ireo mpitandro ny filaminana ikarohana ny marika tatandraza efa nanaovana fanambarana fikarohana hatramin'ny taondasa ary mbola namafisin'izany ny herinandro lasa teo. Tamin'ny alalan'ny fanomezam-baovao no nahafantaran'ny zandarimariam-pirenena avy eo Iorombe fa misy trano iray ipetrahan'ny tatandraza ao amin'ny fokontany andakana kaominina ambanivohitra Sahambano ao amin'ny distrikan'ny Iosy. Natao avy hatrany fidinana ho fanamarinana izany. Olona enina no tratra tao amin'n'ilay trano raha toa ka tsy tao intsony tatandraza. Vororoa mpiray tsikombakomba amin'ny fanafenan'ity mpitondra fivavahana ity ireo olona enina voasambotra ireo. Nanaiky ihany koa izy ireo fa mipetraka tao ilay karoina saingy efa nandao ny toerana tamin'ny 23 desambra 70 sy 20. Nanamafy izay fikena izay raha teo ny mponina manodidina. Raha ny fanazavana voaray avy eo anivon'ny zandarimariam-pirenena hatrany anefa tsy nahafantatra akory ireo mpiray vodirindrina taminy fa karoina fatratry marika tatandraza ka izay no tsy nampandrenesan'izy ireo ny zandary. Fihetsika nambaran'ireo mponina ho isan'ny nahavariana ihany koa ny fanaovan'ity lehilahy ity kilalaka nandritra ny fitaom-pivavahana tariny. Androany no niakatra fampanoavin'ireo olona enina voasambotra sy voaroroy ho mpiray tendro amin'ny fanafenana ny tatandraza. Mitohy kosa ny fikaroana ary namafisiny zandarimariam-pirenena fa tsy maintsy iaran'ny lalàna ireo manafina azy. Izay ny teto an-toerana fa mbola trangam-piarahamonina iray ihany koa tany Etazonia. Ankizy 13 mianadahy fianakaviana iray no fantatra fa nampijaliana iray aman-dreny ny idy tao an-trano taon'ny Kalifornia. Iray tamin'ireo ankizy tao an-trano tafatsoaka no nampilaza ny mpitandro ny filaminana ary nandraisan'ireto farany ny andraikitra. Tsy mbola fantatra mazava kosa hatreto ny antony nanaovan'ny ray aman-dreny ity fampijaliana ity. En Californie, la police est venue au secours de 13 personnes. Zazatelo ambin'ny folo mianadahy nampijaliana ny ray aman-dreny tao an-trano no tratra mpitandro filaminana tany Kalifornia. Fantatra fa sady idina ao an-trano izy ireo no tsy mihinan-kanina. 25 taona ny zokiny indrindra ary 2 taona ny zandriny indrindra. Iray tamin'ireo mpiray tampo no afaka nitsoaka ny tranony tao Paris ka niantso ny laharana mainty 137 ary nilaza ny zavatra nanjoa azy. Ity farany izay 17 taona saingy no fijaliana hatrehany dia toy ny zaza 10 taona izy. Misy tamin'izy mpiray tampo mihitsy no voafatotra tamin'ny rody sy kadana. Rehefa tonga teny an-toerana ireo mpitandro ny filaminana dia gaga nahita ireo ankizy ao anaty aizina ary maloto sy tsy ampy sakafo. Rehefa nosamboriny Davida sy Louis Turpin ray aman-drenin'ireo ankizy dia tsy nentiny laza ny antony izy mivady. Mandeha ihany koa amin'izao fotoan'izao ny fanadiadiana mba hahafantarana hoe nanombokoviana ireto ankizy ireto no niaina ao anaty hitsy zarizary toy izao. Voapanga ho manao fampijaliana ireo ray aman-dreniny ary tsy mbola fantatra ny antony naharisika azy mivady iroso amin'ny herisetra amin'nyreto zanany. Rahampitso izy ireo no hiatrika fitsarana ary voasazy andoha onitra sy fitapitrisa dolara tsirairay izy ireo raha te azo fahafana. Sept sont majeurs bien qu'ils paraissent plus jeunes. Mbola maresaka iraisam-pirenena izay hatrany mpifindramonina 150 no tratra tao Hongria tamin'ny alalan'ny fiaramanidina noho ny findrana izy ireo ary napetra ny tany avaratra tsinanany Hongria ilay fiaramanidina. Aterana ny andro mpitandro ny filaminana hongroana hita ity fiaramanidin'ny mpizahantany tany avaratra tsinanan'ny firenena. Avy hatrany dia niroso tamin'ny fikaroana izy ireo niaraka tamin'ny alika mpitsongoti. Olona 150 tsy ara-dalàna no tranteraka tamin'izany, afgany 3 ary vietnamianina 8. Somary mampanahy ihany ny raharaha satria dia anisan'ireo firenena entra amin'ny resaka mpifindramonina i Hongria. Ny antoky eo amin'ny fitondrana izay nanapa-kevitra ny hametraka rindrina mampisaraka ny Croatie sy Serbia mba hisorohana ity olana ity. Azo lazaina ho tsy nahomby araka izany ny fepetra ny raisin'ny firenena no ity endrika fifindramonina vaovao ity.
Eu am luat ni culțaina înjai cu să dia mi-tu ața ni etica o ni sarmietica etiam ni plaza am pe flu ni să puti ropul zanuar sinyala drakem ropul zanuar înjai ni ftona voluan one ti tona iti artia am sucatan cu ni fivarutana ni tapakila andawara tica ni fandaraptona uinti ni mersuru drava ca si Stefan rakut malala. Taurin ni faumbiaza ni festival Disney na tau ni farapara ni volana desambra lasa teo. Isi indray ny hetsika manaraka omanin'ny Canal 7 video antsika mpankafy sarimihetsika etỳ amin'ny plaza Ampefiloha izany ny 20 sy 23 janoary izao. Omena vahana manokana ny ankizy amin'ny alalan'ny horonan-tsarimiaina 3D ny asabotsy 20 janoary. Intelo miatona ny sarimihetsika ho alefa amin'io andro io manomboka amin'ny 10 ora maraina amin'ny 2 ora folakandro ary amin'ny 4 ora folakandro. Bigfoot Junior no iarahantsika amin'ny 10 ora maraina. Raha ohatra kosa ka hoe ny atoandro indray satria moa izany ny sabotsy tontolo andro ny fotoana amin'ny 2 ora hiaraka indray isika amin'ny Blade Runner 2049 moa izany izay horonantsary tsara be vaovao be ankeo. Raha ohatra kosa ka amin'ny 4 ora ny fotoananao malalaka ka te hijery horonantsary dia miomankomana satria somary atatahotra kely isika araka amin'ny Amityville The Awakening. Roa andro ny hetsika ka itony alahady 23 janoary izany. Raha ny fandaharam-potoana, sarimihetsika hafa indray no manana ho antsika ka azo tombony kokoa amin'ny fotoana io ireo petit manga. Iaraka amin'ny Attack on Titan isika ilay live action moa izany no hojerena ao anatin'izay. Etỳ amin'ny plaza Ampefiloha ny fivarotana ny tapakila ary ampirisiana sahady isika anjifa izany mialoha satria arakaraka ny isan'ny seza ihany ny isan'ny tapakila atota. Hoe daholo ny ankizy a dia aloha tsy miraikiraiky aloha tsy miandro farany isika fa aloha tonga dia manjifa ny tapakila dia amin'izay mba tafiditra daholo ary mba maka tsiro ny anjame mijery horonantsara anatina toerana tsara tarehibe izany. Izay ny tapany voalohany ho an'ny androany a ireto indray kosa ny miandrantsika ao anatin'ny tapany faharoa. Lehilahy jamba manatantara tamin'ny fitendrena zava-maneno no niresadresaka tamin'ny Sony Andrenirina sika samy mbola manana ao anatin'ny portrait. Ny atao hoe polio no nanontaniana'ireo olona sendra nifandraisam-peo ny logité tamin'ity androany ity. Ny valin'ny fitiliana ara-pahasalamana ny filoha amerikana Donald Trump no entina ao anatin'ny hafakely. Ireo rehetra ireo no miandry anao anatin'ny tapany faharoa iarahana amin'ny Rija Taina sy Francis Turbo ny tena kosa mametraka ny veloma mandrapitafo ho amin'ny manaraka indray. Keto iresaka insolita ho ianao sy portretsika ary dia Francis Turbo miaraka amintsika eto manao anao. Ie, tena misy dikany be salama tsara fa misaotra. Atao anatin'ny herinandro androany ny tena salama indrindra. Misimisy aretina hafahafa tsy haiko gripa sa ina tsy fantatro misimisy aretina ando hafahafa izay fa androana no salama indrindra tato anatin'izay dimidimy eninandro fito andro valo andro teo eo zay ngambany fa ny miarahaba antsika rehetrarehetra mpijery miarahaba andreo namako mpiara-miasa ihany koa dia miarahaba anao Rija Taina. Ie tsara zany rehefa salama ary dia hiditra anatin'ny teniteny foana. Gestion, management, communication, droit, commerce, marketing, paramètre, nina, faillant, on y prime. Sardine Atlantique, disponible dans les grandes surfaces et les vendeurs locaux. Sardine Atlantique vous présente. Vavo Maresak. Ni vavo Maresak, BDB. Satria raha ny tena izy moako ny endrika ilay hoe mitendedy foana atao anatin'ny logité dia mba miresaka amin'ny lafi ny fahitany tenan'ilay izy a matomonareo nahaka anay izany dia hoe ahoana fomba fahitanay an'ilay vavao nandeha teo reny zaha ireo dia tsy iza tsikory fa Rajao dia Godliba dia I Francis Turbo amiko aloha izany a ny vaovao voalohany tranga teo dia resaka seny. Ny seny tokoa no sampandraraha tsy miankina fanjakana ny fetrareta anazy kanefa dia miankina fanjakana ihany izy io rehefa ankolaka. Manahirana be a raha hoe io seny io no ikarakara ny fifidianana izay ny lalàna izay ny zava-misy seny no mikarakara ny fifidianana eto amintsika eto ary dia lazaina fa indépendant izy izay misy ny faralabana azy angavala komity mpikarakara fifidianana mpirenena tsy miankina amin'ny fanjakana kanefa anontanianao ny seny amin'izao fotoana izao rovina kay moa ny fifidianana andremoto seny tsy fantatray fa mbola miankina amin'ny governemanta izany. Ino mampaleo tena azy amin'izany moa izany izao ohatra anankiray izany a ahoana ny budget ikarakarana an'izy ity ny efa fantatra aloha zao hoe pelatanana dia 40 millions de
d'arrière, 4 milliards d'arrière, tu vois, 40 millions d'arrière, j'ai reçu des choses, j'ai mis ça dans le marque de satria mialana ohatra zao resaka hoe ary io vola io ve io resaka momba ny fifidianana filoham-pirenena ihany sa raha misy fifidianana hafa karazana dia ahoana ah atreo ohatra aloha dia mbola io ihany aloha zao ny volao a satria mbola tsy fantatra na isy fifidianana hafa na tsisy fifidianana hafa misy resaka zay mantsy mandehandeha hoe hisy referendoma ono zay mbola tsy fantatra koa ny fisiany zany na tsy fisiany zany zany rehetrarehetra zany dia mampametraka fanontaniana ho an'ny olom-pirenena zay tsotra ohatranay zany mieritreritra hoe tena azo lazaina hoe mahaleo tena ve ny seny zay zay mivoaka moa zany zao ny listry nyireo mpifidy zay netiretiny zareo eo anivon'ny seny fa hoany hoany amin'ny folo tapitrisany hoany a no tokony ho isan'ny mpifidy voasoratra anarana ary dia azonzareo tratrany zareo fa nyanjehany io isa io a dia tratrany tokoa io isa io nanenjika isa izy zay amin'izao fotoana zao dia manao antsoavo izy mandehana rereo olona ianareo manamarina ny anaranareo enynivon'ny fokontany a dia mijery hoe ao anatin'ny lisy mpifidianana anareo sa tsy ao raha tsy ao dia ataovy ny filazana hoe tsy ao a raha ohatra ka efa ao nareo dia efa mba afaka miteka zany hoe mba efa ao nareo amin'izao fotoana zao dia toatra ny tsisy antsasa manilan'ny olona akory a no tonga nanamarina n'izany eny amin'ny fokontany misy azy ny antony tsy fantatro ohatranahy zao raha notanianareo hoe inona ny antony ohatrany tsy taitaitra zay a tsy fantatra hoe manina fa za aloha zany mbola tsy nanamarina ny anarako teo anivon'ny fokontany ny olona manodidina nanay eo koa dia ohatrany mbola vitsy ihany koa ny fantatra fa mbola nanamarina ny anarany eo anivon'ny fokontany tokony hahatonga saina tsy ny seny irery tsy ny eo anivon'ny gouvernementa irery tsy ny eo anivon'ny fitoram-panjakana irery fa ny mpanao politika rehetra mihitsy a io fifidianana io tompoko na fifidianana inona na fifidianana inona indrindra fa ity fifidianana filoham-pirenena ity tsy mahaliana ny olom-pirenena izy io tena tsy mahaliana ny olom-pirenena izy io ka hoe nefa zavatra hoe raha mbola hoe eritreritra ny zany hoe demokrasia demokrasia zany isika dia io no fototry ny demokrasia tsy mahaliana ny olom-pirenena izy io satria ny zavatra ho an-tsain'ny olom-pirenena rehetra dia hoe s io ve moa na hifidy na tsy hifidy ve moa tsy zay fa zay tapaka ireo any zay tsy hivaky loha zay politika any zay eritreretina fa hoe manao abandon na miala ny olom-pirenena amin'ny resaka politika raha izay ny ao an-tsain'ny olona mpanao politika raha izay ny ao an-tsain'ny olom-pirenena ravatsika satria tsy manana endrika demokratika hafa ankoatra ny fifidianana isika aloha eto hatreto za moa efa mbetsaka ihany nyteny hoe tsy de hitako loatra ny fototra iorenany tony atao hoe fifidianana tony ho eo amin'ny fampandrosoana fa to ohatra ny nisy fotoana mantsy teo olom-bofidy tamin'ny 1972 niala tsy olom-bofidy ny nitondra teo tonga ilay jeneraly Ramanantsoa nandimby an'ilay olom-bofidy teo alohan'izay Andriamatoatsiranana dia nisinisy korotakorotana tsy olom-bofidy niditra teo niditra teo nikaratsiraka dia namorimorona zavatra zay izy tamin'ny 1975 dia tonga ny korotanorotana tamin'ny 1991 korotana ny alany olom-bofidy io teo olom-bofidy zay mety andeha ny adhevitra hoe avofidy tamin'ny fomba anany ka misy alabato zay mbola ary sora zao ny resaka hoe alabato aloha mbola resaka afa zao resaritsaka zao fa hoe fifidianana dia aveo nisy fifidianana hafa indray a taty amin'ny 96 de lany ndray Andriamatoa Jaffe Albert fa niala ndray izy tamin'ny 96 io satria noho ny resaka tsy fifidianana ny nampiala azy teo fa empêchement de nisy fifidianana ndray niverina ndray ngaratsiraka de rehefa avy eo nifindra ndray niala ndray ngaratsiraka korotana ny alanatsiraka tao tamin'ny 2002 tadidinareo iny rombe iny nisy faty olona nisy tena de lasa ndray nga raha valomanana ny nitondra teo mbola nisy korotana ihany ndraiky io tamin'ny alandra ngara valomanana teo tamin'ny 2009 de tsy nisy an'izany fifidianana izany tompoko tamin'ny 2009 fa de teo inga andro rajoely tsy fifidianana natokany inga raha andro rajoely teo fa de vorona ny fifidianana de io ndray inga era jaunarimampiana zao mitondra am'izao fotoana zao 2013 hanao ahoana ny 2018 satria tokony isy fifidianana tsika am'ity taona ity rehefa nydinihan'ny olom-pirenena malagasy zany ohatrany tsy de nakaiza loatra teto amin'ny firenena tya ny fifidianana fa ohatrany le tsy fifidianana ary notadidin'ny olona foana nisy ina moa 72 zany le tadidin'ny olona tsy fifidianana ny tamin'ny 72 io tompoko hoe korotany io ary tadidin'olona ange zany 91 zany diso io zany tsy fifidianana ange zany tadidin'olona zany tsy fifidianana ange 2002-2001 iny tsy fifidianana ange tamin'iny 2009 iny fa zany nampiova ny tantaram-pirenena teto ary de zao asaina ny olom-pirenena hoe ndana manamarina andriana fa andeha anao fifidianantsika de efa niteny ngaratsiraka manakorotana tompoko amin'ity taona ity raha ohatra ka ho avy fifidianana engany mba tsy hisy izany satria ve firy amintsika fidy moa no mahafantatra tsara an'ireo kandida rehetrarehetra zay hilatsaka sy efa nilatsaka teo hoe noho ny programma nasany no ifidianako an'ity rakotsy rahabe ity na ity rasoa ity fa tsy noho ny bikabika manendriny sy ny tarehny siny hoe avy any aminay io
Sinon, mais on va voir comme naïo, refingona comme naï, ren ray en tout comme naï, ren tout volcout comme naï, ren ray filasana comme naï, ren ray tanana comme naï, ray tanrasana comme naï, zan foot train fifi dans les tomtiques, fatis ma maxi programme nasan j'ai ya, t'as la zone nasan programme nas, tis digani zani, timbola massacre à rapport que ta démocratique, si que gas, mais la tine tout quoi, fa ici que gas wa, za ta fitra ou natan zan, ye Californie. De outra mapa lá eles até matam que é que é uma ita nisso vadrini na nidin sanani mihisa rumi fulmena da tá o nata leitano zai outro ni ah tá vou maita nisso ah dala ula dala zani tukuni macane mni tuera pizza buna anos roani da fusa mi sen san kuku macane tuera pizza buna kuku zani zarure no tenia na niara pasalamane ankoten lamandia se sin fana sasina tukuni atam sana kavemo no idino smar maka gaga ihany koa loha zaza eo amin'ny 2 taona ka hatramin'ny 7-20 taona izy eo amin'ny 20 taona ve ho zaza tsony moa fa hoe ahoana fomba na nandi detresy ny likofo boele 7-20 taona ve raha baina ry ohatra ny efa soarasoara ihany lehy efa mba zokizoko ihany ary lehy eny zany rehetrarehetra zany ao anatin'ny tontolo mahafinaritra daholo tompoko satria isika dia manaraka ohatra anay zany to dia manaranaraka eny any a ny baolina kitra shanna miainga any maroka amin'izao fotoana izao zay ifanandrinan'ireo ekipa pirenena tsy misy matianina ao anatiny fa dia ireo mpifaninana avy ao toerana ihany no mifaninana amin'izy io samy manaraka an'izy io aloha fa dia omaly ariva zao angola sy burkina faso tsy fantako firisifiry ny afarany fa 00 ny hitako teo a ny afarany dia nivoloana telefona tory zay mbola eto ihany ny vaovao rehefa avy eo sotra ie portrait aloha ary zao anatin'ny portrait ho an'ny ity andro an'ity dia lehilahy anankiray mety efa fantapatatsika ihany fa anao izay mpandalo eny an-dalana eny anosy mamasina eto Antananarivo a lehilahy jamba izay manan-talenta eo amin'ny fitendrena zava-maneno ity andresadresaka tamin'izao ny andreniriana asika sa mbola manana ity ety mahamasina indray no hitondranantsika amin'n'ity anio ity efa tsy vaovao amin'ny ankabeazan'ny olona indrindra ireo izay mpandalo matetika ety ny mandre izany feonjava-maneno izany Andrena Solo na i Papa Solo araka ny fahafantarany maro azy no mpitendry ity zava-maneno ity efa tamin'ny taona 78 sy 70 sy arivo izy no mitendry piano teto Mahamasina izany hoe feno 70 taona katroka amin'ity taona ity raha ny fitantarany dia tsy nianatra momba ny fitendrena zava-maneno izy fa nampiana tena ary nahay ho azy teny Ny sofina moa no tena miasa ho an'i Papa Solo satria jamba efatra any am-bohaka mihitsy izy nateo aza nefa izay kilemana izay dia niezaky nihoatra tamin'ny fiainana ary tsy nantehitra na tamin'iza tamin'iza mihitsy ny tenany ny talenta kely nananany no navadiny ary natao no asa fivelomana ny antony dia tsotra ihany ny tia no azoko amin'ireo matiana fa tsy mahavita ny tany angady ana manao zavatra hafa tompoko inona no antony ilay safidy hoe ty Mahamasina mihitsy no hitendry azy io fa tsy tany amin'ny toerakafa efa nanao ihany a tany amin'ny toerakafa fa any ambanivohitra moa tsy dia hoan tsy dia manao ana loatra ny fidirambola dia nieritreritra mihitsy ny hoe ohatra ny endresaka tamin'andriamanitra mihitsy azy any hoe aiza ireny tena mba hamelamako ny tenako ray amanontolo dia ohatra ny hoe ty Mahamasina no safidiako dia hatramin'izao moa dia ty Mahamasina mihitsy hatramin'izao e any mertsiatosika fonenana no mipetraka i Papa Solo ary manenjika isamaraina tia Mahamasina manahoana ny fandaharam-potoananao amin'izany lavidavitra ihany Mahamasina sy mertsiatosika lavitra tokoa aloha nefa akaiky ihany rehefa tsisy ny ambotaiazy fa adian'ny tomobilina tsasakadina maherikelika amin'ny firy izany ianao miainga any an-trano dia ahoana nahatongavanao hoe ty amin'ny dimy sasany eo na amin'ny enina ny miainga any an-trano a dia tonga eto amin'ny fito sasany eo na ny valivaly eo manodidina ny 7 ariary ny vola azo ny eto rehefa amin'ny andavanandro manatombo kely noho izany kosa rehefa andro alahady sy andro fety
Marina fa irapivavahana ihany no tendreny eto, voafehiny avokoa na ira katolika na ira protestanta. Tany am-piandohana dia izy ihany no niantoka ireto fitaovana ireto, tao kosa ireo nanampoka nanome fitaovana vaovao azy taty afara. Ny fitaovana izany dia tena malala tanana mihitsy no tena mividy fitaovana ny tena marina ary efa elaela zao izy ireo dia efa manomboka simbasimba izy ireo zao. Raim-pianakaviana manambady ary mananjanaka mianadahy Papasolo, manankile mato azy ilay zanany lahimatoa izay mianatra informatika. Ilay zanany vavy kosa klasy de première ankehitriny. Izay kely azo ny isan'andro eto moa dia anampino an'ny fianaran'izy mianadahy avokoa ka tsy ahafahany mividy fitaovana vaovao. Raha rehefa manana kely iny aho roa arivo na ohatran'izany dia efa ampy anazy ahy fony miakatra sy midina anareo dia efa zay ohatran'izay. Efa tena ila tokoa na ampitendry piano an'ny Papasolo teto Mahamasina. Hany ka tsy izay tsy mahalala azy ireo mpivarotra ety an-toerana. Efa ela mihitsy izay mivarotra teto Mahamasina nahitan'ny Papasolo nitendry an'io zavatra io. Dia mahaliana be mihaino an'io dia rehefa tsy eo dia miafiafy. Ohatrany hoe misy zavatra banga rehefa tsy eo izy. Ny hetaketako izao dia misy ihany aloha. Hitanao angamba reto zava-manenoko reto sy fitaovako reto fa simbasimba daholo. Dia ny hetaketako izany raha misy mahalala tahana anampy aho dia mba manolotra fitaovana ho anahy fa raha vola izany natolotra dia mora lany ilay izy. Fa fitaovana mihitsy ny tiako hoe tena fitaovana ohatran'izao fitaovana izao mihitsy nomeniny olona dia fifaliana ho anahy ny mandray an'izay. Eto Mahamasina nahitana ahy isan'andro isan'andro. Amin'ny dimy ora arivo efa miomankomany ny anainga aody Papasolo. Marina fa tsy hoentiny manaraka azy akory ireto zava-maneno fitendriny ireto fa apetrany amin'ilay olona fangalana herinaratra eto Mahamasina ihany. Mahafinaritra sady mahafinaritra mampihetsi-po mampangorankoraka zavatra vitsivitsy tianao tenenina moa zany ankoatrany hoe olona jamba izy e maro ny jamba hitantsika mihitsy fa mpitendry mahay ary mpanakanto malaza mihitsy vazaha fa ny gasy liva sy ny rina sa izy le jamba misy malagasy jamba malaza mihira mihitsy ka liva sy ny rina izy diso a dia mihitsy ny amin'ny vazaha moa zao ry Stevie Wonder anisany malaza be amin'ireny a Ray Charles ry Gilbert Montagnier zay sady mitendry tadidika tsara mihitsy le fa mitendry izy ary zareo zany rehefa mitendry dia maso tsitodika any kamera izy fa ny lohany mihetsiketsika tsara mihitsy ny fanamariana anankiraiky io a ny fanisan'ny vola teo ny vola zay mampieritreritra hoe ahoana moa nafantara hoe 7 arivo ariary ty vola ity zany zao sa efa fantany daholo ny gabarien'ny vola rehetrarehetra ve satria raha mitonga la vola vaovao ny fanamariana avy any amin'ny banky fiben'ny Madagasikara ny vola teo aloko ary misy an'izay io vola io dia mivohitra ka ohatra hoe ty amiko ity zany zao a misy vola 2 arivo ariary a dia rehefa tsapaina la eto amin'ilay taremarika hoe 2 arivo ariary sady manampy antsika ihany zany rehetrarehetra zany indrindra fa amin'ny vola vaovao dia marokoroko fantatry ny olona jamba tokony fantatry ny olona jamba hoe roa dia aotra dia aotra fa izany rehetrarehetra zany koa dia amarinina amin'ny ato ambadika atoko satria mialatsiny moa fa tsy ho hitanareo gros plan ilay izy fa irija zao nao seko azy eto hoe misy triangle kely amin'le triangle mety ho sasatra misy triangle kely tsy ho hita mihitsy ilay izy ka misy an'le triangle kely a zay milaza fa 200 ny dikan'io rehefa misy tsipika ray eo ambanin'le triangle kely dia miampy aotra ray le 200 zareo mivola 200 fa misy triangle raha misy tsipika ray izy dia miampy aotra ray izy raha misy tsipika roa izy dia 2 alina ariary ka ny 2 alina ariary triangle misy tsipika roa ny eo ambaniny zay tokony voatsapany olona jamba ihany koa raha zatra moa ny tanany indrindra fa amin'ny vola vaovao a fa raha vola efatra anay ilay izy a tsy dia hita loatra zay zavatra zay satria ohatra mitady mitovitovy daholo ny farokorokony reto manarak'izay a sosikevitra ihany no atao ho an'ny Papasolo
Et ce que je veux dire, c'est que je veux dire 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 Sardine Atlantique, disponible dans les grandes surfaces et les vendeurs locaux. Sardine Atlantique vous présente. Il est très tamni actuel, mais qu'est-ce qu'il y a pour lui un homme qui n'y fait pas une vaccination, Artemis Fandra indigne, mais n'y fait pas tanina ou y en a un autre. De quoi n'as-tu eu pour lui? Arrête. Vaccine Zazakel, Falimena, Tolana, les Fakuzat, Sengaban Mafias, vaccine. Vaccine polio, Reta Kawe, PCG, Bishruan Arrêtan Lama. Arrêtan Zazakel, San, Sanvich, les Fatkarasakel, Penilani. Ah, vaccine? Les Fakuzat, Mapalim Saz. Il n'a qu'un fiat in amse polio, zé? Vaccine, gamme. Polio? Arrête-moi, zé, fiam, tu fais pina vaccine. Polio, risaka vaccine, gamme, zé, li fa cosa, tra. Aona bomba yatin amise, arrête-na, zé? Autre n'est pas manoum, quand il publicite, ni mystère en face à la masse, n'est pas de mille ouip, na, manantuna, ni tura pizza puna, gamme, ni ru zazakel. Fomba fisiona angamba no tony tsy dia en forme le zaza na malemilemy tsy dia en forme zany c'est pas au top polio zany le atao hoe lefa kosa ty izy raha miteniky azy ipahazo ny ankizy kely matetika atratrany kilemaina zany manakilema le ankizy raha ohatra ka atratry ny polio. Polio zany le tsy ino moa polio ohatrany hoe lefa kozatra zany sa lefa kozatra nanao fisehoan'izay aretina izay de fisehoany ohatrany malemo azy ngamba le zazakely raha ny tena marina tsy fanafoty ve izay aretina izay le izy aloha misy fanafody a fa ohatrany misy fisalasalana be amin'le olona manao an'le izy tsisy fanafody lesin'ny polio ie ny vaksiny ihany zay no atao hoe fanafany ho an'ny polio ary de fisoroana fa tsy fanafa fisoroana betsaka ihany no nahita sy namarina zany teo hoe polio de rehefa kozatra aretina izy io a ankoatran'ilay sasantsasany teo a tsy vaksiny akory ny polio fa ilay aretina no polio a ary de vaksiny a natao a iadina amin'izay a aretina izay dia ny orika aretiny polio virus izay no mitondra azy ity ary miseho amin'ny alalan'ny fahalemena sy ny faharefon'ilay zaza zany a efa voalaza teo ihany koa zay a zay ny fomba fisehoan'ilay polio ngamba mety ho lavabe any raha ho tantaraina tsaka sandavany fa kozatra ny dikany amin'ny teny malagasy zany hoe ozatra malefaka ala izy fa tsy ozatra maty akory fa malefaka ala izy fa ny maty ozatra ndray hafa zavatra efa afa mafatra hafa ndray iny afa kely. Sardine Atlantique, disponible dans les grandes surfaces et les vendeurs locaux. Sardine Atlantique vous présente. Toi, afa kely tokoa ity zavatra natao tamin'ny filoham-pirenena amerikanina Donald Trump ity satria dia nisy ny fitiliana ny toe-pahasalamana izay nataony ary toe-pahasalamana ara-tsaina anisan'ny natao tao anatin'izay fitiliana izay voalaza fa salama tsara izy aloha na dia nisy aza ny nanahy mafiny amin'ny fikorotana-tsaina izay no heverin'ny sasany fa mahazo azy.
Manoloana ireo fetsika CIA mipetraka amin'ny filoha amerikana dia nomaren'ny mpitsabo manokany Trump fa salama tsara ny sain'ity filoha amerikana ity eo amin'ny faraky amin'ny 70 taonany. Izany dia nivoaka tamin'ny fitaliana farany natao tamin'ny zoma lasa teo. Mbola mahazaka ny fitantanana tsara izy ary azo natao no miditra amin'ny fotoam-piasana manaraka. Le président conserve un esprit très vif. Tena mbola tsy misy azokiana ny fahasalaman'ny filoha. Mbola ho amin'ny tsara ihany koa ny fahavitrehana. Ho andreo nametram-pantaniana hoe ho vitany ve ny asany. Tsampambambana no ilazako hoe eny vitany izany. Mbola afaka miatrika fotoam-piasana hafa ary izy raha toa ka voafidy indray. Et même jusqu'à la fin d'un autre mandat s'il est réélu. Antenena mpangina ireo tsao momba azy ity vokatry ny fitaliana farany indrindra ity taorian'ny fivoahan'ilay boky Fair and Furry, boky izay mitantara fa matahotra ny fahafahana mitantana ireo manodidina azy. Ny anina angatahny ireo mpitsabo dia ny fanaraha-maso ny sakafo hoan'ny filoha amerikana izy izay tokony hiena 7 kilao hatramin'ny farany taona. Et 7 kilo d'ici la fin de l'année. Atao hoe visite moa izany izay tsy maintsy ataon'ny filoha rehetra izy iny a fa saingy ho azy manokana dia anisany hoe lasa nanontaniana manokana ny mahakasika an'izay fahasalamana ara-tsaina izay. Ho an'ny mpanohitra indrindraindrindra ny tena mila an'izy io ary nanrasanydrareo mihitsy satria dia efa nalefany melony tsa hoe mitapy mihitsy ty rangah ty tena olona tsisy ilana azy vendrana mihitsy ty sady misy fahavoazana ara-tsaina mihitsy angambany fa tokony hanaovana visite iny zao ny valy le izy a indrindra ho anareo izay mpanenjika an'Andriamatoa Donald Trump. Za aloha tena tsoroko aminareo za tsy dia tena manenjika an'Andriamatoa Donald Trump fa tena raha izaho a no amerikana ny fidy an'iny rangah iny a ary raha izaho zao mamalagasy azy zao hanana toetsaina iny rangah iny a tsy hoe akory hoe hoentina nilikiliana fa hoenti ny fanavakavahana zay ato amiko a tsy hoentina nilikiliana fa hoentina hiarovako ny tanylazako. Entina hiarovako ny Madagasikara zany izy satria hoentina hiarovana ny Etats-Unis nge io zavatra atao ndretrarehetra io e. Teo moa zao farany teo izy zao izy koa manao taimbava vava tsy ambina tsaitsaina zay lazainy fa pays de merde koa ny Afrika rehetrarehetra koa ianao rehetra nisy farany teny tsy fantako efa nalefa ka iny zavatra iny efa tena diniana fa presaka ny afrikana samy afrikana misy tezany afrikana sasany fa misy afrikana sasany presaka satria za moa mienoeno ndre radio avy any ivelany marina ny zavatra voalazan'ny Trump io izy marina nge io e. Itsika tsy mahatanty an'le izy rehefa tena lazainy Trump le izy hoe pays de merde tsika rehefa tsy tiatsika ho pays de merde isika ozy izy a ozy izy le afrikana antsarantsika no démontre amin'ny amerikana hoe tsy merde zahay fa hatramin'izao aloha zany ary ny amerikana rehetrarehetra dia mihevitra zany fa tsy mahasamy teny amin'ny télé sy ny radio daholo fony fa ady izay mihitsy tsika e tsika mbola hoela itsika voahazo ny ahavo mandroso ny zao ao an-dafy ao zao re olona tena marina raha tsy lazava tsy ny béton hitako mandritra ny 30 kilometre béton ana 3 metre 4 metre ny avony amin'igny lalana ngedany zany nefatsika tunnel ambanidia tamin'ny ovinana anaovana azy 1918 izy 1918 anaovana an'io io tsy mahavita ohatran'io intsony fitondram-panjakana malagasy hatramin'izay tompo tsy tamin'ny fitondram-panjakana malagasy io a tamin'ny fitondram-panjakana tany aloha tany nandritra ny tsaiko 7 taona sa 8 taona nanamboarana ny tunnel ambanidia io sy nandefa mantsy ny sarany teo ary dia nandritra izay fotoana izay a tao anatin'ny fanjanahantany tsy nahavita ohatran'io intsony isika teto Madagasikara teto fa dia asa roviana indray. Atihevitra lava ihany koa zay fa aloha iresaka ny toetry ny andro. Isika eto Madagasikara aloha dia azo atao hoe mbola tsy nisy vokadratsy avy amin'ny Bergita raha toa ka misy an'izay ny ao atsy amin'ny nosy Maurice sy ny nosy La Réunion amin'izao fotoana izay ao anatin'ny orana tanteraka ry zareo a ary miandry ihany koa ny fidirany ity rivotozay ity. Ho antsika dia ny an'ny antsiranana tahaka ny androany no mety sy ny orana malefaka ho an-drampitso any amin'ny faritra avaratry ny nosy a Antsirabe sy Fianarantsoa dia somary angatsiantsika ihany koa ary misy ny orana malefaka vinavinaina ho avy ho an'ny rampitso. Ny faritra hafa ankoatr'ireo a dia mitovy ny tamin'ny androany amin'ny ankapobeny rahona sy ny masoandro no ifandimby a ankoatra ny anytoliara izay a ibalika tanteraka ny masoandro ary hiakatra indray ny maripana ambony indrindra 7°C anareo any atsimo nyazo atao ambony indrindra aloha hatreto mamay dia mamay ny manjanga sy toamasina 30 mamay ihany koa kanefa azo atao hoe lavidavitra ihany hoarina amin'ny toliara. Mangatsiaka indrindra ny hidina kely indray antsirabe 0°C ny vao maraina be a miakatra moramora ihany io mandra-pa atoandro ny andro 5:00 ny atoandro. Izay no azombara ao anatin'ny toetry ny andro sybatenykelyle fiposahany masoandro sy fileteny masoandro io fa tena mahazava be tompoko ny amin'ny enora sasany am'izao
arrive amin'ny nora sasany arrive amizao mazava be tena ohatra masodoka be zany sy mbola elaela vao anomboka an'lesité efa le refa tokony efa miainga zay izy koa tena ao anatin'ny fotoam-pavaratra tanteraka mihitsy tsika io zao a ao anatin'le nenzareo mo miatsony hoe equinoxe zany tsika ty zany solistice le izy dede raika amroapolo décembre eo le izy a raika amroapolo volana mars any anankiray rehefa ao anatin'ny fotoam-pavaratra ohatran'izao de alefa ihany ny fampitandremana indrindra ho anareo any amoron-dranomasina dia mahajanga sytomasina zany zay maheno mivantana na tsy mivantana ihany koa raha tsy maninona fa de mila mitandrina amin'ny resaka sakafo indrindra fa ny hazandrano fa tany diego zany zao vaovao evoka eo amin'ny setra resam-pirenena zany amin'ny faritra avaratry nosy tany de nisy ankizy valo maty ny hihinana fano na sokadranomasina ary efa tamin'ny desambra teo koa nefa nisy olona valo ihany koa maty tany faritra iny ny hihinana sardinelle ihany koa entsika ngamba zay vaovao zay de zao zany lasa misy olona ankizy hafa ndray koa matiny zany mila mitandrina zany satria ao anatin'ny fotoam-pavaratra manomboka tamin'ny volana oktobra teo ka hatramin'ny volana marsa dia mitombo ny hafanana ary mihinana an'le alga misy poizina ireo efatra amin'ny roapolo nisan'ireo hazandrano any andranomasina mihinana n'io zavatra io ka tandremo sao de mihinankinam-poana fa misy efa maro ny voan'ny intoxication alimentaire misy moa ny maty zay indrisy fa de atao hoana fa de fampitandremana no atao eto a sady hoentina irariana soa ihany kosa ho antsika sarababem-bahoaka misaotra tompoko veloma tompoko raha mipitso indray ary ny lozité manaraka veloma tompoko Telma, safidiko numéro 1 malagasy, nanolotra ho anao teo. Ankafizina ilo jete, miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro no mampazotomana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Bijoutery Pantso, manolotra anao ny ilo jete. Antitache sarabe no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Sarabe. Tsara be nanolotra anao teo. Tiara, ny tsirony voankazo manolotra anao ny Le JT. La saveur ultime des fruits. Molfix, la couche préférée des bébés dans Le JT.